Salama tompoko manasa anao anaraka an'ity vaovao ty vaovao Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy mitanila Salama tompoko Salama daholo daholo nareo rehetra e Amin'ity alin'ny alahady 27 efatr'andro sisa dia hivalona ny janvier Eo ianao le tonga saina kely hoe zany marina ve? Iny moa dia resaky ny olon-dehibe foana hoe miaingana miaingana ny fandehan'ny taona, mitovy foana io fa ny fotoana niainanao no efa ela dia ohatry ny hoe rapida be le herintaona kely ka na ho ela io na ho haingana mandeha ny mandeha ka araraotra izay fotoana rehetra ananan'ny se milalaova miala sasatra ndana mba mibalady e fa le mianatra sy miasa ty marina e vola avy e! Be loatra le fotoana hianarana sy hiasana Ka ny loha be an'iza no tsy ho boda amin'izany fa raha mba ny fakan-drivotra indray ny atao lavalava e, hisokatra ny saina ho miramirana ny tava e! Tsy sanatria hoe hakamoana no ambolena fa raha zavatra hita tsy mahomby tsy forcena, toa an-katerena mazàna no iasana sy ianarana, tsy andry izay hodiana ivoahana ny varavarana. Vita soamatsara ny investiture, famindram-pahefana, fanaovana signature, tsara ery tao Mahamasina, hita tamin'ny télé, na rehefa jerena akaiky aza dia bomba voanjo be. Ny fikarakarana hetsika tompokolahy sy tompokovavy dia tena kapoakan'ny filoha Rajoelina Andry, vory lanona ny olona nanatrika le fotoana nanombohan'ny fitondrany mandritra ny dimy taona. Ka rehefa vita ny lahateny takian'ny protocole dia tsy maintsy dakana sy vonoina amin'izay ny baolina. Nanatrika ny vahoaka izy, natsangana ny tanany, Narahana bisous mipoaka be amin'i madama. Nipoaka tahaka izany koa ny tafondro tao afara Hanambara fa nitohy ny tantara ary Gasikara tsy nifidy ny atsasa-manila maherin'ny gasy tao ny tsy fatokisana ireo rafitra samihafa tao ny tsy manisy iraka Izany rehetra izany dia misy fiantraikany amin'ny fanjakana sy ny tany ka mahazo matoky anao sy ny ekipanao ve zahay raprezy fa tsy hamerina ny tsy mety hatramin'izay Tonga nanatrika tao ireo filoha teo aloha, ny Amiraly dia Ravalo dia Rajao ary ihany koa ny vady navelan'i Tompokolahy Zafy Albert, ny Rivo Rakotovao sy Dadabe Norbert. Hatramin'ny nisian'ny investiture ary dia sambany hoe nanatrika daholo ny filoha nifandimby. Efa vonona handevina le kibay kosa angamba ny hampiseho ohatra tsara amin'ireo fara sy dimby. Ary firenena efa ho 30 mahery no tonga tao ny filohany na nandefa solontena. Tonga namaly ny antso koa i Sarkozy, asa lahy raha nisy saosiny nampiadiany taty. Tamin'ny ankapobeny izany dia mbola tsisy tahaka iny, nisy foana ireo tsy namaly ny antso izany fa iny efa misy fanontaniana manitikitika aty, tazanareo teo ve hoa ny maire Miami? Tazana tao koa hatramin'ny avy any Dubaï, ny endrika ivelany aloha zany dia tena milay, koa miandry asa mifanentana amin'ireny zahay, sao lazaina hoe pizza jerena kay mofo sakay. Mino zay fa reny tamin'ny propagandy reny ny patiny a, zao vao tena izy, zao vao tena ao anatiny, vahoaka ny tompony, tsy mangatak'atiny, ataovy blindé tsy andairan'ny fahantrana ohatry le kat katiny. Zay niteraka resabe, le nitondra ny filoha niditra ny kianja be, lafo vidy any hono le Cadillac Escalade, nentina amin'ny parade raha tsy deba tsy hahavidy azy. Mizara roa hatrany moa ny hevitry ny spekta, misy ny avy dia namely mifantsy direkta, mahantra ny ankamaroan'ny olom-pirenena i Raprezy mbola miseho ivelany hoe manankarena, ny sasany indray miteny hoe ny gasy ory hava-manana, tadiavinao scooter indray zany no andehanany, iny hono ny fiara tena mendrika azy lesy e. Mendrika le arabe etsy à 67 e. Rehefa be ny any paosy afaka mividy lafo raha tsy misy de ze takatra ihany no vidiana nefa sarotra ny ahita mpitondra tsy miafiafy manoloana ny vahoakany ao anaty fijaliana. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. MVola to Bank, Bank to MVola. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. MVola, simple, immédiat, sécurisé. Ankafiziko. Tsiro fromage. Tena natoraly. Cheese balls, kifeko. Cheese balls, tena ekeko. Cheese balls. Mampite-hihinana foana. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Rehefa miakatra ve ny fahefantsika mianakavy tsy ho lasa taxi be ny Cadillac Escalade? Ny filoham-pirenena no efa niteny hoe tsy maintsy mandresy tsika rehetra rehefa miady. 5 andro monja taorian'ilay fianianana, io ny governemanta ary f'efa nitsangana. Ny praiminisitra ny teo ihany no nipoly, arahana minisitra 22. Mijanona ho praiminisitra i Christian Ntsay, voatazon'ny Razoky zay fa nanao milay. Izy ireo no hanatanteraka ny IEM. Minisitra iray contrat herintaona no nomeny. Manana herintaona zany ireo hanaporofony fa tena hanompo vahoaka fa tsy ho tompony. Fa teo zao raprezy dia efa hoenina sahady hoe atao mifandanja ny isan'ny lahy sy ny vavy. Reo ary nareo asio fifampifehezana tsy asesika ao daholo ny rait zanaka am-pielezana. Ry kiala piso sy ry koto lelaka, faladia, hosory menaka. Fa nihotsaka ny vato be tery Andohalo, ampolony ny olona maty voatsindrin'ny tao. Teny etsy Mialonjafy k'efa andro maromaro ny orana no avy matetitetika zao. Saika ho isan-taona dia maka olona foana eny amin'ny avo rehefa manorana ohatr'izao ny fotoana. Miala eny amin'ireny toerana mampidi-doza ireny no hisorohana ny loza. Ny commune no miteny. Andry am-piadanana ny maty, mahereza ny velona. Mitatao ny loza ho an'ny sisa ka mihevera. Maro no efa nafindra ka tsy manan-kialofana. Zay aloha no azo atao toy izay ho fatin'ny totofana. Fotoana fandalovan'ny rivodoza koa izao. Manorana lalandava ao ivelany ao ka raha ohatra atahorana ny toerana misy anao dia amboary dieny izao na tonga dia ialao. Tondraka koa Mahajanga, tondraka teny amin'ny bord, ny vato nikodia tamin'ny trottoir daholo fa tsy niandry commune na fanjakana tsony fa niara-namerina azy tamin'ny laoniny ny mponina. Ataoko anao basy tany isaorako an'i Mahajanga ianareo ny fiovana asehoy aleo hitranga zavariana fa fantaro basy ny tokony atao rehefa loza manambana mihatra na mitatao. Fa tsy hita tsony ze iainana reo olona marina mafy na manao karaoke aza mety mahafaty. Tovolahy iray no nisy nanapitra ny ainy fa namalakira tam karaoke hono ngarainy. Teny namontana no niseho ny action, samy misafidy ny hirany moa zany ny client ary zay no nataon'izy efatra mirahalahy mpinamana kinanjo nisy nanao le hirany sady nivalana. Ka hoy aho hoe mitomboka amin'ny vava ny ady, nifamaly niafarany nivoaka ny vavahady, hira sendra nitovy, karaoke mivalana no anongotan'ain'olona ve lesy ry namana? Efa tamin'ny novembre no nitranga ny loza, tamin'ny latsinainy izy efatra no voasambotra kosa, efa nihidy dol ny karaoke teto an-tanàna raha toa ka ny olona mahay mihira ihany no makany, yeah, maneran-tany, fa mahakasika antsika, resabe zao any Europe any le hoe France Afrika. Italie dia miampanga la Frantsa soamatsara fa mbola manjanaka hatramizao ireny malala. France, hoy ny praiminisitry Italie no mampahantra ny firenena aty Afrika aty. Manana orinasa matanjaka be aty raneny, ny taninao lavahany nefa ianao indray no tsy mely. Dia lasa mifindra par-ci ny Afrikana, miampita ny ranomasina Mediteraneana dia tonga ao Italie tsy rarahian'i la Frantsa. Teo amin'izay no naletik'Italie ary nifantsy. Nitsentsitra ny zavatra ilaina izy aty Afrika, rehefa azony izay ilainy avy eo isika hodiany tsy hita, avelany hiady an-trano dia miady satria nahoana misy mpitondra tsy maintsy misolelaka foana. Dia mijaly aho hoe krizy tsy mety mivaprizy, velon-tsiky indray ny tava vao nahita an'ilay cheese. Balsa! Tsarotsaroana rehefa noana noana, vao mihinana indray hoa dia mihinana foana foana. Number one, number one, safidiko ilay number one. Numéro un malagasy e TILMA mazava ho azy e. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka an'ity vaovao, ity vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila, misaotra tompoko.